Ino ma raha mampalahelo anao amin'ny fomba fandaniagna vôlan'ologno rô? Vôla koa tsy niarahana nitady. Samby olo mahay fomba andaniany vôlanazy. Hilaniny amy jambilo izy io, vôlanazy. Hilaniny amy toaka, vôlanazy. Hatsipitsipiny agnaty bara, vôlanazy. Ze raha atany azy. Aza mivôlambôlagna fomba fihinanany vôlan'olo moa samby olo amy plaisir-nazy, samby olo amy tanjononazy, amy vôla nitadiaviny. Izy koa fa vôla tsy nangatahiny taminà, tsy karamanao, ialà jalin'ologno lahy e, ialà, aza zahagna aby, ha!